mampiova inona moa zany krizy no tonga satria rehefa ho avy ny fividianana dia teriterena ny mpiasam-panjakana tsy maintsy havy anotriny teriterena ny mpampianatra tsy maintsy manome voninahitra eto tompo lasy tompo vavy tsy misy ray voavidy vola tsy misy ray no terena ary tsy misy ray nampitahorina hoe tsy maintsy manatrika ahy ary fiovana lehibe zany eto tompo lasy tompo vavy tsy t-shirt tsy kaskety fa fifankatiavana ny kitsipo dia hoy ao aminareo eo avadikitsika pejy hosorakatsika ny tantara rehefa ho avy ny sasany miaraka mivora be dia hoy ao amintsika hoe raiso raiso inona ny atony satria misy anjaranao amin'io satria io tontolo iainan'io io harena voajanahary io raha mbola eto ambany lanitry gasikara dia tokony ahitan'ny malagasy tsirairay tombony karaha zao izy mba matsiaro anao tsy maninona raiso raiso ka hoy hoe ho an'izay niambo nitondra n'ity firenena ity ka milaza fa izy ny manana traikefa dia traikefa tsy nitondra ny amin'ny fampandrosoana tompoko lasy tompoko vavy fa nitondra ny amin'ny fahaverezana tsy traikefa napanakarena ny tsiraray fa napanakarena olona vitsy ary ny nataony dia nanao fitaovana ny politika no fenony ny paosiny fa zaho enoy tsara ny toyny enoy tsara rehefa tonga ny 25 octobre tonga ny 25 octobre andro zoma ianao sy zanahary no mahitan'io amin'le efitra mangingina ny fitsano ny safidy dia mahaiza mifidy tin'io lalina iza no manitaka iza no nirediredy iza no tsy nahatsiaro tin'io lalina inona ny fampandrosoana tiany hoentiny fampandrosoana ho an'ny tenany ve fampandrosoana ho ana tsy tokotokon'olona ve sa fampandrosoana hiantefa amin'isa tokantrano fa raha reny miteny aminareo fa haiko ahoana nitedavana loka ahoana ny fahoriana hitsabona ny zanaka ahoana niterahana tsy amin'ny fitebitebeny ahoana ny afahany tanorantsika mananasa fa tsy rehefa lehibe mbola miaina ao amin'ny dada sy neny ahoana no ataon'ny vatan-dehilahy ahafahany mamokatra fa tsy zay kely ananany lasany malaso izany no fiainana andraindraitsika izay ilay tontolo ivelomana mampiadana anaovako velo rano aminao ko rehefa tonga ny androny mahaiza misafidy